sary miaina Kristiana Malagasy eto amin'ny MCTV. Sarotra koa ilay matematika tao am-pianarana iny a. Za tena tsisy nosoratana mihitsy taoko. Rehefa récréation fa andao an'izay tsika hanao baolina e. Andao fa sady izay ianao fa zany salle roso iray tamin'ny maly. Aleo tazomina ihany zany le ekipa tamin'ny maly a. Raikitra e! Na io aloha zany atao rampla sady mpaka baolina sy miandry kitapo. Io indray nareo saingy efa rampla tamin'ny maly e. Alefaso rangahy fa avy eo anao miditra manolo anah. Pasio pasio e! Nandresy indray aloha tsika fa tsy afaka amintsika mihitsy ry eto. Dorororo be nareo fa zao zao tsika lasa resy indray. Baolina tokony pasiana tsy pasianao za ndray lazaina fa midorororo. Ianao mihitsy no daika be fa aleo tsy miaraka intsony amin'ny manaraka fa tsy. Tsisy rarahiko an'izany. Ndao rangahy nety kesa anao avadika ady fa ianao koa ohatran'ny be famaliana be tsy. Tero e! Ori Olivia sy Rarisa, betsaka tsy nge i Latsina sy tsy resy e. Ndao akia jerena fa reny tsy miady ohatr'izany foana rehefa avy milalao a. Sady mifampila vanona nefa ny mpinamana. Eh, inona indray izao mampiady eo? Misaraha, efa hoe misaraha hoa. Nareo tsy tokony hiara-hilalao rehefa miady ohatr'izao foana. Sady mpiray tanàna no mpiara-mivavaka ve dia hiady e? Maninona izao raha mifandefitra? Hita hoa, tsy resy efa tenenina foana any an-trano, tsy hiadiady amin'ankizy, mbola manao ihany. Ry lahy tsy ny avokoa, io ve ny tena namanao dia hidivanao e? Ankizy kely io, maninona izao raha mandefitra? Sady za nefa nampianarina tany amin'ny sekoly alahady tamin'ny lahady. Azafady rangahy fa za koa ohatran'ny tezitra tamin'ilay resy dia ianao indray no tezerako a. Ao ry olona lehilahy mifandraisa tanana fa samy zanak'Andriamanitra e. Sady ny tenin'Andriamanitra manao hoe tezera fa aza manota, dia mandefera amin'ny zavatra rehetra. Zay fa manaraka rangahy tsy atao tsony e. Fotoko mihitsy io fa azafady e. Za koa no diso nanangana ahy taminao. Fa sady mbola tsy nanakana io ve rangahy dia nifamaliako taminao. Tsy maninona rangahy zany e, manao revanche indray tsika amin'ny manaraka. Problème koa nge zary nataonareo rapla e. Tsy maninona fa amin'ny manaraka za ndray en remplaçant dia ianao ndray miditra aloha e. Ndao hody amin'izay akia fa efa nilamina ihany reto a. Zay nge mahatsara an'ilay mpinamanao amin'i Jesosy e, na miady ara dia milamina ihany avy eo, sady mahay mandefitra. Lesona azo tsoahana ho antsika ankizy ny amin'ny sary miaina androany. Fadiana ny miadiady amin'ny namantsika. Mila mandefitra foana amin'ny namanao sady tsy mora entim-po ary tsy mora sosotra. Tiavo ny namanao tahaka ny tenanao. Zarao amin'ireo namanao. Amin'ny herinandro tondro indray eto amin'ny MCTV.